Ny taranak'i Esao. Genesisy toko fahenina amby telopolo. Ary izao ny taranak'i Esao, Edoma izany. Esao naka vady tamin'ny zanakavavin'ny Kananita, dia Ada zanak'i Elona Hetita sy Oholibama zanak'i Ana, zanakavavin'i Zibona Hivita, ary Basemata zanakavavin'i Ismaela sady anabavin'i Nebaiota. Ary Ada niteraka an'i Elifaza tamin'i Esao, ary Basemata niteraka an'i Regoela. Ary Oholibama niteraka an'i Jeosy sy Jalama ary Kora. Ireo ny zanak'i Esao izay naterany tany amin'ny tany Kanana. Dia nentin'i Esao ny vadiny sy ny zanany lahy sy ny zanany vavy sy ny olona rehetra tao an-tranony sy ny omby aman'ondriny sy ny biby fiompiny rehetra mbamin'ny fananany rehetra izay efa nohariny tany amin'ny tany Kanana. Ka dia lasa nankany amin'izay tany hialana eo anatrehan'i Jakoba rahalahiny. Fa samy efa be loatra ny haren'izy mirahalahy ka tsy mba nahazo niray monina izy, ary tsy omby azy ny tany fivahiniany noho ny omby aman'ondriny. Koa nonina tany an-tendrombohitra Seira Esao, Edoma izany. Ary izao ny taranak'i Esao, rain'i Edomita any an-tendrombohitra Seira. Ny anaran'ny zanakalahin'i Esao dia izao, Elifaza zanak'i Ada vadin'i Esao, sy Regoela zanak'i Basmata vadin'i Esao. Ary ny zanakalahin'i Elifaza dia Temana sy Omara sy Zefo sy Gatama ary Kenaza. Ary Timna no vaditsindranon'i Elifaza zanakalahin'i Esao. Ary niteraka an'i Amaleka tamin'i Elifaza izy. Ireo no zanakalahin'i Ada, vadin'i Esao. Ary izao ny zanakalahin'i Regoela, Nahata sy Zera sy Sama ary Miza. Ireo no zanakalahin'i Basemata, vadin'i Esao. Ary izao no zanakalahin'i Oholibama zanakavavin'i Ana, zanakavavin'i Zibona vadin'i Esao. Niteraka an'i Jeosy sy i Jalama ary Kora tamin'i Esao izy. Izao no loham-pirenena tamin'ny taranak'i Esao. Ny zanakalahin'i Elifaza lahimatoan'i Esao dia Temana loham-pireneny sy Omara loham-pireneny sy Zefo loham-pireneny sy Kenaza loham-pireneny sy Kora loham-pireneny sy Gatama loham-pireneny ary Amaleka loham-pireneny. Ireo no loham-pireneny avy tamin'i Elifaza tany amin'ny tany Edoma. Ireo no zanak'i Ada. Ary izao no zanakalahin-dRegoela, zanak'i Esao, Nahata loham-pireneny, sy Zera loham-pireneny, sy Sama loham-pireneny, sy Miza loham-pireneny. Ireo no loham-pirenena avy tamin'i Regoela tany amin'ny tany Edoma. Ireo no zanak'i Basmata, vadin'i Esao. Ary izao no zanakalahin'i Oholibama, vadin'i Esao, Jeosy loham-pireneny, sy Jalama loham-pireneny, sy Kora loham-pireneny. Ireo no loham-pirenena avy tamin'i Oholibama zanakavavin'i Ana vadin'i Esao. Ireo no zanak'i Esao, izay atao hoe koa Edoma, ary ireo no loham-pireneny. Ary izao no zanakalahin'i Seira Horita, izay nonina tany amin'ny tany, Lotana sy Sobala sy Zibona sy Ana sy Disona sy Ezera ary Disana. Ireo no loham-pirenena tamin'ny Horita, dia ny taranak'i Seira tany amin'ny tany Edoma. Ary ny zanakalahin'i Lotana dia Hory sy Hemana, ary Timna no anabavin'i Lotana. Ary izao no zanakalahin'i Sobala, Alvana sy Manahata sy Ebala sy Sefo ary Onama. Ary izao no zanakalahin'i Zibona, Aia sy Ana. Izany Ana izany ilay nahita ny rano mafana tany an'efitra, raha niandry ny borikin'i Zibona rainy izy. Ary izao ny zanak'i Ana, Disona sy Oholibama zanakavavin'i Ana. Ary izao no zanakalahin'i Disona, Hemdana sy Esbana sy Jitrana ary Kerana. Ary izao no zanak'i Ezera, Bilana sy Zavana ary Akana. Ary izao no zanak'i Disana, Oza sy Arana. Ary izao no loham-pirenena tamin'ny Horita. Lotana loham-pireneny sy Sobala loham-pireneny sy Zibona loham-pireneny sy Ana loham-pireneny sy Disona loham-pireneny sy Ezera loham-pireneny ary Disana loham-pireneny. Ireo no loham-pirenena tamin'ny Horita dia ny loham-pireneny tany amin'ny tany Seira. Ary izao ny mpanjaka izay nanjaka tany amin'ny tany Edoma fony tsy mbola nisy mpanjaka nanjaka tamin'ny zanak'Israely. Nanjaka tany Edoma Bela zanak'i Beora, ary Dinaba no anaran'ny tanànany. Ary maty Bela, dia nanjaka nandimby azy Jobaba zanak'i Zera avy tany Bozra. Ary maty Jobaba, Dia nanjaka nandimby azy Hosama avy tamin'ny tanin'ny Temanita. Ary maty Hosama, dia nanjaka nandimby azy Hadada zanak'i Bedada, izay namely ny Midianita tany amin'ny tany Moaba, ary Avita no anaran'ny tanànany. Ary maty Hadada, dia nanjaka nandimby azy Samlà avy tany Masreka. Ary maty Samlà, dia nanjaka nandimby azy Saoly avy tany Rehobota eo amoron'ny ony. Ary maty Saoly, dia nanjaka nandimby azy Bala-Hanana zanak'i Akbora. Ary maty Bala-Hanana zanak'i Akbora, dia nanjaka nandimby azy Hadara, ary Pao no anaran'ny tanànany. Ary ny anaran'ny vadiny dia Mehetebela, zanaka vavin'i Matreda, zanaka vavin'i Mesahaba. Ary izao no anaran'ny loham-pirenena tamin'ny taranak'i Esao, araka ny mpianakaviny, araka ny fonenany sy araka ny anarany, Timna loham-pireneny, sy Avala loham-pireneny, sy Jetata loham-pireneny, sy Oholibama loham-pireneny, sy Elaha loham-pireneny, sy Pinona loham-pireneny, sy Kenaza loham-pireneny, sy Temana loham-pireneny, sy Mibzara loham-pireneny, sy Magdiela loham-pireneny, ary Hirama loham-pireneny. Ireo no loham-pirenena tamin'ny Edomita araka ny fonenany tany amin'ny taniny avy. Izany no Esao, rain'ny Edomita.